Toa tsy ela dia ho foana izao tontolo izao. Soa ihany eo fa niantso nahalalanao. Fa teny amoron-kady niantsana no tazana. Nitodika aho nitady tsy sandry antsampazana. Ny manodidina tomoana sy poakaty. Ny hatsaram-panahy nandositra zamaty. Na ny fitserana azy lasa nandao koa ny fo. Tsy miala azy ny alaheloko. Nisy ny fitiavan-tena no loharano maloto. Tsy mety ritra tsy hay fefena ka lasa rano fisotro. Tsy misy atahorana. Nitsakitsaina daholo. Nahilika ny torana. Ny fahendren'ny Ntaolo. Ok, ny hira ianarantsika izao dia Andriamanitra Avo ny lohateniny. Hira Mahaleo nosoratan'i Dada. Ok, ny tuning an'ilay gitarako dia C, G, D, G, D, E. Izany hoe ny corde anankiroa eto ambony eto an, le i ato an alatsaka ho C zany alatsaka ton anankiroa, ok, dia eto an le A iny alatsaka ton anankiray dia lasa G, ok. Dia ny ambin'ny corde efatra ambiny an mitovy amin'ny tonina standard ihany. Ok. Alors tonga dia atomboka ny fampidirana. D mineur. Dia rehefa eo G. Ok. Fa rehefa mitendry an'le D mineur asiana mélodie ilay izy. Dia asiana base aloha. Dia ity atao amin'ny troisième case ity. Alefa deuxième case. Verina troisième case. Dia rehefa eo misokatra aty ambany. Dia rehefa eo première case. Dia izay vao tendrena amin'izay ilay D mineur. Dia rehefa eo G. Ok. Ok. Dia rehefa eo ilay amin'ilay G iny a, andeha hitendry C amin'izay ianao dia asiana an'ity E ity. Ok, dia rehefa izay vao C. Dia ilay filirony kely iny aty amin'ny corde ambany indrindra aty a. Troisième case, deuxième case, cinquième case, troisième case, deuxième case, troisième case. Dia avy eo B bémol, dia avy avy eo A. Ok? Izany hoe. Dia hiverina D mineur indray izy fa aloha asiany mélodie kely. Ok. Ok. Deuxième case, troisième case, misokatra aty ambany. Zany. Sokatra dia avy eo troisième case. Dia zay vao miverina amin'ilay D mineur indray dia ilay filirony mitovy, ilay mélodie mitovy ihany. Dia asiana an'ity ohatran'ny mélodie hafahafa kely. Manomboka eo amin'ny deuxième case ianao an. Dia ny corde anankiroa eo amin'ny deuxième case dia rehefa eo aty amin'ny corde fahadimy asiana première case dia agorisa intelo iny. Ok, dia rehefa eo G misokatra dia avy eo C, dia le C afaka asiana pam pam pam. Ok. Dia alohan'ny mankany amin'ny tonony izy a, F sy G fa le aty ambany ihany tendrena. Ok. Dia manomboka amin'izay ny tonony. Dia ny tonony a. C ny fiatombohany fa eto amin'ny cinquième case. Toa tsy ho ela dia ho foana. E mineur miaraka amina base-na B bémol. Ok. Dia rehefa avy eo A. Ok, izay ny phrase voalohany. Toa tsy ho ela dia ho foana izao tontolo izao. Dia jereo tsara ilay diagramme. Dia avy eo an, iny mitovy amin'ny teo amin'ny intro. D mineur. Soa ihany io fa niantso. F mineur. Raha mitendry gitara standard ianao dia ohatran'izao ny F mineur. Fa ity le F. Niantso nahalala anao na G. Izany hoe D mineur, F mineur, dia rehefa eo G. Dia avy eo E mineur. Fa teny amoron-katy. Dia E mineur miaraka amina base-na B, B bémol na E diminué moa izany. E mineur moa no ampiasaiko fa izany ilay anarana. Aza dia misahirana amin'ny anarana fa ilay forme fotsiny no ataovy marina. Ok? Izany hoe E mineur. Fa teny amoron-katy. Ny hantsana no tazana. Ity F miaraka amina base-na A. Ny tena ilaina amin'ilay izy anie. Ty A etsy ty dia reveo F. Ka izay fomba hitondranareo anazy mety daholo. I Dada zao rehefa mitendry anazy dia ohatran'izao ny ny fomba fitendreny azy. Fa za sahirana satria mifanakaiky be loatra ilay tanana. Fa ty le F ty a, dia reveo ty le A. Dia io A io mahatonga anazy hoe F miaraka amina base-na A. Ok. Fa teny amoron-ka dia ny hantsana no tazana. Dia rehefa tonga aty dia sokafana rehefa eo. Aloha mankany amin'ny D mineur. Dia rehefa eo D mineur. Mitodika aho nitady G. G. Tsy sandry antsampazana C. Dia rehefa eo F sy G ohatran'ilay tamin'ny fi intro iny. Dia ny tonony faharoa moa mitovy amin'ny tonony voalohany ihany. Dia rehefa tonga eo amin'ny fiverenana, ny fiverenana dia mitovy eo amin'ny intro. Ok, D mineur. Indrisy ny fi, azafady, indrisy ny fi, tia. Fa tena ok. Indrisy ny fitiava fa fa tena. Ny loharano no ma. C le teo iny dia avy eo B bémol dia A dia maloto. Dia miverina indray ny D mineur. Tsy mety ritra tsy hay fefena Tsy mety ritra tsy hay fefena Ok Dia eo indray ilay mélodie Ok Ty Jereo tsara ilay tanana Un, deux, trois G aloha zay vao manao an'io. Ty A mineur moa zany le izy. A mineur, B mineur, B, B bémol mineur dia B mineur. Zany e. Ok. Ka lasa rano, rano G, fisotro C. Dia rehefa eo miverina indroa izay ireo corde ireo dia faranana amin'ilay iny F, G dia miverina indray ilay izy. Izay aloha fa dia mazotoa indray.